Miditra tanteraka ao amin'ny ivon'ny ati-ririnina isika izao volana jolay 2018 izao dia irarian'ny Météo Madagascar mba tsy hanjombona andro hihaonana toa andro ririnina izao fiarantsika izao fa ho toy ny masoandro be lohataona ka hibaliaka lalandava. Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Amin'ny ankapobeny dia ny volana jolay no mangatsiaka indrindra eto Madagasikara. Koa voavinavina ary fa mandritra ity volana jolay hitsahantsika ity dia hifanaraka amin'ny tokony ho izy amin'izany volana jolay izany na hafana kely kokoa ireo faritra rehetra ao amin'ny faritanin'i Antsiranana teo aloha dia miampy Mahajanga, Antananarivo dia toraka izany koa ny any amin'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Ihorombe, Haute-Matsiatra, Amoron'i Mania. Ny any amin'ny faritra sisa moa izany hoe Iny amin'ny ilany atsinanan'ny nosy iny dia hafana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Ho an'ny volana aogositra indray dia voavinavina fa dia hafana raha oharina amin'ny tokony ho izy ny any amin'ny tendrony avaratry ny nosy iny, izany hoe any amin'ny faritra Diana, Sava, Analanjirofo ary Sofia. Ny any amin'ny faritra sisa moa, izany hoe ny tapany atsimon'ny nosy dia hifanaraka amin'ny tokony ho izy na hafana kely kokoa. Raha ho an'ny volana septambra indray dia voavinavina fa dia hafana noho ny tokony ho izy ho an'izany volana septambra izany manomboka amin'ny faritra Boeny, dia Sofia, Diana, Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia hifanaraka amin'ny tokony ho izy na hafana kely kokoa. Raha ho an'ny volana oktobra indray dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony ho izy na hafana kely kokoa manomboka amin'ny faritra Atsimo Andrefana dia Ihorombe, Haute-Matsiatra, Amoron'i-Mania, Vakinakaratra ary Itasy raha toa ka hafana hatrany raha ho any amin'ny tokony ho izy ny any amin'ny faritra sisa. Raha ny salan'ny maripana indray ary mandritra ny telo volana jolay, aogositra, septambra dia voavinavina fa dia hafana hatrany raha oharina amin'ny tokony ho izy manomboka any faritra Vatovavy Fitovinany, Atsinanana, Analanjirofo, Sava, Diana, Sofia ary Boeny raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony ho izy na hafana kely kokoa ny any amin'ny faritra sisa. Raha ny sahala maripana ho an'ny telo volana farany aogositra, septambra, oktobra dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony ho izy na hafana kely kokoa manomboka eo amin'ny faritra Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute-Matsiatra, Ihorombe ary Atsimo Andrefana. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia hafana hatrany raha oharina amin'ny tokony ho izy. Raha mahakasika ny rotsak'orana indray ho an'ny volana jolay izay mety haka endrika orana mitsitapitapy na ora erika manify, mety ho erika matevina ihany koa, dia voavinavina fa dia hahazo rotsak'orana manatombo ny tokony izy ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Androy, dia ny tendrony avaratry ny faritra Anosy ary ny ilany andrefan'ny faritra Ihorombe raha toa ka Tsy ho ampy ny rotsak'orana raha oharina amin'ny tokony hisy any amin'ny faritra rehetra manamorona ny morontsiraka atsinanana manontolo iny dia miampy ny ilany atsinanan'ny faritra avy ny afovoan-tany manontolo. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony hisy na hanatombo kely kokoa. Ho an'ny volana aogositra indray dia voavinavina fa dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony hisy na hanatombo kely manerana ny faritra Sava, Diana, Sofia, Boeny dia ny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo sy Alaotra Mangoro dia toraka izany koa ny any amin'ny faritra Androy dia ny faritra maro amin'ny faritra Anosy ary ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia mifanaraka amin'ny tokony ho izy na ho latsaka kely ny rotsak'orana. Raha ho an'ny volana septambra indray dia voavinavina fa dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony ho izy na ho latsaka kely ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy izany hoe faritra dia Diana Sava dia ny tendrony avaratry ny faritra Analanjirofo Sofia dia torak'izany koa ny any amin'ny faritra Menabe sy Amoron'i Mania dia ny tapany atsimon'ny faritra Vakinakaratra sy Melaka ary ny tapany avaratry ny faritra Haute Matsiatra sy Atsimo Andrefana. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia mifanaraka amin'ny tokony hisy na hanatombo kely ny rotsak'orana. Ho an'ny volana oktobra indray dia Voavinavina fa dia azo antsoina mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely any amin'ny faritra Sofia, Boeny, Melaky dia ny faritra Analanjirofo ihany koa dia ny tapany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro dia miampy ny faritra Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania dia ny tendrony avaratry ny faritra Anosy dia ny ilany andrefan'ny faritra Androy ary ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo antsoina mifanaraka amin'ny tokony hisy na anatombo kely kokoa. Raha fitambaran'ny rotsak'orana indray ho an'ny telo volana jolay, aogositra, septambra dia voavinavina fa tsy ho ampy ny rotsak'orana any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Sava dia ny tendrony avaratry ny faritra Alaotra Mangoro sy Sofia raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony hisy na ho latsaka kely izany any amin'ny tendrony. faritra ny avaratra andrefan'ny Nosy iny dia ny faritra maro amin'ny faritra afovoany andrefana sy afovoany atsinanana. Na ny faritra sisa moa dia azo atsokoana mifanaraka amin'ny tokony hisy na anatombo kely. Ary ho an'ny telo volana farany aogositra, septambra, oktobra dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na ho latsaka kely ny rotsak'orana any amin'iny faritra afovoany atsinanan'ny Nosy manontolo iny. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia azo atsokoana mifanaraka amin'ny tokony hisy na anatombo kely. Tapitra hatreo ny fotoanantsika androany. Misaotra anao ary manome fotoana anao afaka ilay volana toy izao. Mandray-peo na tompoko.